Faly miarahaba antsika indray ny amin'ity fahefatra amby 20 ny volana janoary ity. Ny tenin'Andriamanitra izay natolotra, atolotra ho antsika androany dia araka izay voasoratra ao amin'ny Romana toko faharoa ambin'ny folo, ny andininy fahenina ambin'ny folo manao hoe, Aza mihevitra izay hiavonavonana. Aza mihevitra izay hiavonavona. Dia mazàna ny fitahiana na ny fahombiazana na ny fahaizana izay natolotr'Andriamanitra no lasa mivadika mampieboebo antsika, mampiavonavona antsika, mampirehareha antsika. Dia Andriamanitra te hiaro antsika mba tsy ho latsaka ao anatin'izany lavaka lalina izany. Betsaka ny olona nilatsaka ao anatin'izy io, ary mazava ny tenin'Andriamanitra. Ny avonavona mialoha ny fahasimbana. Rehefa latsaka ao anaty avonavona isika dia manomboka eo ny fahasimbana. Andeha tsika hivavaka, hifona amin'Andriamanitra ny amin'izay rehetra mety ho avonavona ka nahatonga antsika ho latsaka ary mahatonga ny fiainantsika mety mitotongana sy mikorosy fahana. Hivavaka isika. Andriamanitra ô! Misaotra Anao izay fa isan'andro Ianao dia mampianatra anay mandrakariva. Androany dia mampianatra anay Ianao fa ny avonavona dia mialoha ny fahasimbana. Ary mananatra anay Ianao amin'ny maha Rainay Anao manao hoe aza mihevitra izay avonavona. Indraindray tokoa ange izay Andriamanitra tsy mieritreritra izay avonavona e! Fa ny fitahiana izay omenao anay, ny fahombiazana izay anambinanao anay, ireny no lasa miampiavonavona sy mampirehareha anay. Dia mifona aminao izay Andriamanitra. Fa fantatray fa mampalahelo anao kay izany. Ifonanay aminao ireo izay rehetra nohosenay satria mba nasandratrao ambony noho ny olona rehetra izay. Mifona aminao izay ny amin'ireo izay natosikay satria mba nomenao hery izahay. Dia nalahelo kay ny fonao. Naratra kay ny fonao. Dia tahaka ny zanaka izay mahatsiaro diso manoloana ny rainy Andriamanitra o, no anantonanay Anao ankehitriny. Fantatray fa tia anay loatra Ianao. Fantatray fa mikendry izay mahasoa sy mahatsara anay isan'andro isan'andro Ianao. Izany Tompo ô, izany Dada malala o, no anatonanay Anao ny amin'ity takariva ity. Hifonana eo anatrehanao, noho ireo fireharehana, noho ireo fiavonavonana, noho ireo fiheveran-tena ho zavatra, noho ireo izay nanambanianay ny hafa, hifonana eo anatrehanao izany. Dia raiso ny fifonanay Andriamanitra, ary dia indreto izahay, manavao ny fanoloran-tenanay. Ho tia anao, ilay dadanay, ilay malalanay, ilay fantatray fa mikendry izay hahasoa anay mandrakariva. Koa dia raiso ny fifonanay Andriamanitra, fa izahay kosa dia vonona mandrakariva hanoa ny teninao mba hanome voninahitra anao ary hanome haja anao amin'ny androm-piainanay rehetra. Dia amin'ny anaranao Jesoa no anandratana izany vavaka izany. Misaotra Tompo o! Amen.